Mpiasan'ny Chrome ao tsara tanàna misa efatra no nisy nakankeriny. Mitaky vola mitentina 100 tapitrisa ariary ireo mpanao kidnapping. Ny vaovao avy eny amin'ny douane Miarinarivo namoaka didy ny fitsarana misahana amin'ny ady amin'ny fanjakana omaly fa tsy manan-kery ny didy navoaka ny préfet ny Mahajanga amin'ny fanendrena ny olona tokony hitantana ny douane Miarinarivo. Ifarana amin'ity herinandro ity ny fagnoloana ny plaque mena ho an'ny fiara-panjakana manerana ny Madagasikara. Mampimenimena ny ponina ny fisiany embouteillage na ny fitohanan'ny fiara eny amin'ny lalan'ny Tsaramandroso. Misy ny tsy fandraisana andraikitra ataon'ny commune Ambonivohitry ny Mahajanga. Ireo no satonam-baovao iarahanao amin'ny Anise Rasimandimby. Manatra ny araba tomboko lasy tomboko vavy amin'izao andro ny alarobia fa 5 ny volana jolay 2024 izao. Eto ihany koa dia mitondra ny fialantsiny ny amin'ny fahatarany fotoan'ny fampahalalam-baovao teto amin'ny radio telenakay amin'ny ity androany ity no ny fanatsarana sy ny fandaminana ny eo amin'ny lafiny ara-teknika no nisy antony nisy zany fahatarana eo amin'ny fanolorana ny vaovao izany. Efa miverina amin'ny lony ny fiarantsika eto amin'ny ity radio telenakay ity ka dia ampanajana no anasanatsika anaraka ny antsepiriam-baovao hatramin'ny farany. Araka nitatsika tao anatin'ny lohateny teo misongadina ary mbola mitana ny sainy maro fa indrindra ireo olona avy any amin'ny distrika ny tsara tanàna iny amin'izao fotoana zao ny mikasika ny trangana tsy fandriam-pahalemana zay niseo tany amin'izany tanàna ny tsara tanàna izany. Tamin'ny sabotsy lasa teo dia nisy ny fakana ankeriny na ny antsotsika hoe kidnapping zay aniseo tamin'ny olona vitsivitsy tao amin'ity tanàna ao amin'ny distrika ny tsara tanàna ity. Efa tonga eo ampelantanan'ny mpitandron'ny filaminana ny raharaha mikasika n'izany fakana ankeriny izany ary efa mandeha ihany koa ny fikarohana zay ataon'ny mpitandron'ny filaminana avy amin'ny gendarmerie-pirenena amin'izao fotoana izao manoloana n'izay raharaha misy ao amin'ny distrika ny tsara tanàna izay. Sitraka rarin-jatovo. Zazavavy kely iray 12 taona no nisy nankakeriny tao amin'ny distrika ny tsara tanàna ny Asabotsy afaraka 20 ny volana jolay lasa teo. Mitaky vola 14 tapitrisa ireo mpakankeliny ireo ho takalo n'ity zazavavy kely ity. Ny ampola efatra mpiasan'ny Chrome kosa izany ny alatsinainy 12 ny volana jolay lasa teo hatrany. Vola mitetina 100 tapitrisa kosa no takindreo mpakankeliny amin'ireto mpiasany Chrome ireto. Mbola tsy hita popoka izy dimy mianaka ireo amin'izao fotoana izao. Tsy fantatra mazava hatreto ny tena antony izao fakana-keriny tao amin'ny commune Bréville, distrika ny tsara tanàna izao, fa mitondra fanazavana ny lehiben'ny Zandary ato anatin'ny faritany ny Mahajanga. Raha ny zava-misy any tsara tanàna amintsika miteny zao dia tsara no azavaina. Ny voalohany tamin'ny afakomaly tamin'ny sabotsy nisy ankizy vavy sabo 12 taona nisy nakankeriny teo tapitanàna ny tsara tanàna. Nisy nakankeriny azo ataontsika hoe dahalo moa zany, ikoa tsy dia tena hoe ankeriny fa nalay nantsokosoko. Dia amintsika miteny zao zany no mianso ny ray aman-drenin'ny ankizy vavy io le olona le mpakankeriny dia mitaky vola 70 millions de francs no atao takalon'le ankizy vavy. Maly ihany koa tamin'ny lalana Andriamena nisy mpiasan'ny Chrome indray anakefatra nalain'olona ankeriny ohatran'izay. Io ndray fa misy fitakiana vola ihany koa amin'izao fa ny antony nakanjareo azy zany raha ny filazandreo dia sy fahafaliana amin'le gendarme manenjika mafy loatra ny dahalo namandreo. Raha ny filazandreo zany fa izay moa dia koa tsy maintsy manao ny asanay fa raha ohatra tsy fahafaliana amin'izay manenjika ny namandreo mafy loatra no anaovana indray fakana-kerin'olona dia manao ny asanay foana zahay.
Amin'izao fotoana izao dia efa mandeha ny fikarohana ataon'ireo mpitandro filaminana ao an-toerana ka miantso ny vahoaka ny tsara tanàna izy ireo mba ho tony sy anome loharanom-baovao izay mahatsikaritra zavatra hafa eny anivon'ny fiarahamonina misy azy avy eny. Andrasantsika ny toy ny raharaha mikasika an'izay fakanan-keriny tao amin'ny distrikany tsara tanàna izay fa efa manatanteraka ny asany ny mpitandro ny filaminana avy eo anivon'ny gendarmerie pirenena am'izao fotoana izao araky niny vaovao zay nome ny commande ny sergent ny mahajanga teo iny colonel Boto Lucien. Fa ivadikia raharaha hafa kosa isika atao anatin'ity fanadiadina manaraka ity mbola miteraka resabe am'izao fotoana izao ny eto mahajanga vaovao mikasika ny fitantanana ny douane Miarinarivo na de efa vita tamin'ny alatsinainy teo aza ny fanompoambe 724 zay natao ny alatsinainy teo iny dia mbola mitoy ny raharaha eny anivo ny fitsarana mikasika n'izany douane Miarinarivo mahajanga izany raha tsy aivona dia tamin'ny zoma faharoapolo ny volana jolay teo namoaka note ny préfet ny mahajanga nanendry ny fomba fitantanana sy ny olona ampanjaka be hitantana an'izany douane Miarinarivo mahajanga izany anodina ny fanompoambe ho an'ity taona 2020 sy 2020 ity. Manoloana an'izay note zay navoaka ny préfet ny mahajanga izay dia nametraka fitoriana ny ampanjaka ben'ny Boeny Rasoamody teny amin'ny fitsarana misahana ny ady amin'ny fanjakana. Omaly nisy ny famoahana didy zay navoaka ny fitsarana mikasika n'ity raharaha douane zay fanendrena ampanjaka nataon'ny préfet ny mahajanga ity. Toy izao ny zava-misy. Nofoana ny fitsarana misahana ny ady amin'ny fanjakana ny note zay navoaka ny préfet ny mahajanga mikasika ny fanendrena ny ampanjaka zay hitantana ny douane Miarinarivo mahajanga tamin'ny zoma faharoapolo ny volana jolay lasa teo. Io no didim-pitsarana zay navoaka ny fitsarana misahana ny ady amin'ny fanjakana ny talata fa 24 ny volana jolay. Nambara ny mpitsara teo anivo ny fitsarana misahana ny ady amin'ny fanjakana eto mahajanga fa tsy manana fahefana manendry ampanjaka hitantana ny douane Miarinarivo mahajanga ny manam-pahefana ara-panjakana araky ny lalàna izay misy. Toy izao ny fanazavana. Rehefa nandinika amin'ny fitsarana araka ny lalàna dia nahita fa ny manam-pahefana ara-panjakana dia tsy tokony hitsabaka velively amin'izay raharaha amin'ny douane zay tsy afaka hiteny mihitsy ny préfet ny mahajanga hoe iza no anao an'izay hitarika an'izay fitampo ao amin'ny douane zay zany fa fandamina n'ireo olona ao amin'ny douane ihany zany araka ny fomba ara-drazany satria moa araka ny haitsika misy ny fahefana ara-panjakana autorité etatika zany misy an'ny filoham-pirenena ny prime ministre lehibe ny gouvernement tany gouvernement tany préfet sy ny tariny zany fa misy koa eto amin'ny tany mamonina misy an'ny manam-pahefana ara-drazana. Io fahefana ara-drazana io fanjakana ara-drazana io dia misaraka tanteraka amin'ny fanjakana zay ao anatin'ilay republika izany ka zay indrindra zany le hoe fitsabahany manam-pahefana ara-panjakana ao amin'izay fomba ara-drazana izay no sazin'ny tribunal administratif androany ka nanafoanany ny lazany fa foana ary dia foana tokoa izay fanapahana noraisin'ny préfet izay satria tsy tokony nandray an'izay fanapahana izay mihitsy ny préfet any mahajanga tsy ao anatin'ny fahefana zany ary tsy tokony ataony velively dia izay zany no antony didina avoakan'ny tribunal administratif androany rehefa ny fandinika izy araka ny lalàna. Raha tsy aivona dia taorian'ny note zay navoaka ny préfet ny mahajanga tamin'ny daty ny faharoapolo ny volana jolay mikasika ny ampanjaka zay hitantana ny douane Miarinarivo mahajanga iny dia nametraka fitoriana teny amin'ny fitsarana misahana ny ady amin'ny fanjakana ny ampanjaka ben'ny Boeny Rasoamody ka nivaliny izay fitoriana izay indrindra ity navoaka ny fitsarana misahana ny ady amin'ny fanjakana tamin'ny talata fa 24 ny volana jolay ity. Tsara ny manamarika fa isan'ny asany eo anivo ny fitsarana misahana ny ady amin'ny fanjakana ny mitsara n'ireo fanapahana zay raisy ny manam-pahefana ara-panjakana araky ny fanazavana zay nomeny ity mpitsara ity hatrany. Toy izao raharaha misy mikasika ny douane Miarinarivo eto mahajanga izao. Vaovao eo amin'ny resaka fifamoivoizana kosa indray dia nisan'ny lalana iray
mampimenimena ny mpampiasa lalana ny mpitondra fitaovam-pifamoivoizana ny lalana eny amin'iny tsara mandroso iny eo amin'ny resaka fitohanana na ny antsotsika hoe embouteillage no tena mampitaraina ny olona ny amin'izany lalana izany saika ahitana fitohanana fiarakodia ny eny amin'ny lalana tsara mandroso mipetraka ny fanontaniana inona ny antony mahatonga an'izay satria dia isan'andro ahitana an'izay tranga izay ihany ny eny amin'ity lalana eto Mahajanga ity toy izao ny fanampanazavana nandritra ny fanadidina nataony sitraka Raharinjatovo. Maharitra amin'ny adiny indray eo ny fitohanan'ny fiara rehefa tafiditra ao anatin'ny fandehanan'ny mpianatra sy ny mpiasa ety amin'ny lalana tsara mandroso raha nambaran'ireo mpampiasa lalana amin'ny maraina manodidina ny amin'ny 8 ka hatramin'ny 10 eo ary amin'ny hariva kosa manodidina ny amin'ny 9 mitondra fahasahiranana ho an'ireo mpampiasa lalana indrindra ireo mpamily izao fitohanana lavareny izao. Mahatonga embouteillage io zany le bajaj mihitsy manara-dalàna fa indraindray vilivily foana dia farany lasa embouteillage be satria mitohana be dia be lefa mivoizana isakisakany amin'ny raikiraiky amby 10 sasany ohatran'iny na le vao maraindraina le amin'ny 7 na 10 iny embouteillage be foana. Mahatonga embouteillage amin'ity toerana ty aloha voalohany hitako indrindra dia famoron'ny bajaj dia zay koa moa raha malala hoe hitako mihitsy zany hoe fadison'ny bajaj matetika zareo zany modina tampoka tsy mandefa clignoteur na zay sambyzay aza mifamoana am'izay zavatra zay. Anisan'ny mameno daholo zany reo mpivarotra amoron-dàlana zao reo mpivarotra masty reo lamba mpivarotra kiraro reo karazana sakafo reto fripe zay zao tomony tsisy amoron-dàlana zay rehetrarehetra zay zany dia anisany micrée embouteillage daholo. Fahitako anazy dia amin'le bajaj maro be mihitsy le bajaj io zany le mampisy le embouteillage zany zay tena marina moa le vakansy koa efa hiditra koa zany dia vao maika afany tena aloha sahirana ihany na dia zany ary sahirana amin'le embouteillage avy eto amin'ny tsara mandroso sahirana mihitsy ka izy moa io zany dia tsy hitatsika zay anaovana anazy fa na dia avy amin'ny aby ary mampiteraka le embouteillage eny satria ampovoany ny sasany tsy hitanao zay anaovana anazy zany. Anisany mahatonga izay fitohanana izay ihany koa araka ny nambaran'ireo ampandeha tongotra ny fisian'ireo mpivarotra amoron-dàlana izay mamelo ny lalana tokony andehanan'ny mpandeha tongotra ka mahatonga ireto farany midina eny amin'ny arabe. Ny marina sady tsy azo lavina dia anjarany eo anivon'ny commune Andrenivohitra Mahajanga no mandamina ireo rehetra voalaza ireo eto an-tampon-tanàna nefa nandritra ny fotoana nandalovana teny an-toerana dia tsy nahitana na tamingana polisy munisipaly iray aza teny izay tompona ndraikitra voalohany amin'ny fandaminana ny eto an-tampon-tanàna. Ahina araka izany ny mety hitondran'izao zava-misy eny amin'ny lalany tsara mandroso izao fahasorenana ho an'ireo mpialan-tsasatra izay hita fa efa mihamaro tokoa. Ny lalany tsara mandroso dia lalana tsy maintsy andalovana rehefa hiazo ireo moron-dranomasina tsy hafoizan'ny vahoaka ny Mahajanga. Efa mivoaka ihany koa amin'izao fotoana izao ny lalàna mikasika ny fampiasana ny reny plaque d'immatriculation zay miloko mena ireny efa nisy ihany izy io fa namafisina ihany koa tamin'ity indray mitoraka ity misy ny afatra zay anomen'ny préfet ny Mahajanga ho an'ireo mpiasa mpanjakana fa indrindra ireo zay mampiasa anireny fiara-panjakana ireny zay tokony atao plaque d'immatriculation miloko mena avokoa ireo fiara rehetra zay ampiasana eo anivon'ireo sampandraram-panjakana ny ministera maro isan-karazany zay misy eto Madagasikara. Toy izao ny afatra avy amin'ny préfet ny Mahajanga miaraka amin'ny Aldora Kotorlala. Mifarana ny sabotsy fa 18 ny volana Jolay ho avy izao ny fiepitaona napetraka ny primature mba anovana ny takelaka miloko mena ho an'ireo lara ny fiara-panjakana rehetra manirana nosy. Ny raisiny izao fanapahan-kevitra izao mba tsy ampiasaina amin'ny zavatra hafa ireny fiara-panjakana ireny. Araka ny didim-pitondrana moa zany manan-kery ataoko hoe efa tany amin'ny taona 3 tany dia nanaitra ary ataoko hoe nanome toromarika ny gouvernement ankehitriny tarihan'ny Prime Ministre Tsay Christian fa tsy maintsy averina ary atao manaraka izay didim-pitondrana izay zany ny fiara-panjakana rehetra io zany le lazaina hoe atao plaque rouge
raha ny eto amintsika eto Mahajanga ary raha ny marimarina kokoa moa zany tamin'ny filakevitry ny gouvernement tamin'ny voalohan'ny volana Jolay tany ny tena marina tamin'ny enina Jolay teo nanapahana teo anivon'ny gouvernement fa tsy maintsy atao plaque rouge daholo ny tobilim-panjakana rehetra. Izany toromarika zany dia efa tafipita tamin'ny tompona ndraiky mpanjakana rehetra eto anatin'ny prefektoran'ny Mahajanga ary efa natao ny fanetanana rehetra kasika izany fanatanterahana n'izany didy mpitondrana sy toromarika namen'ny gouvernement izany. Dia izay zany no tsara itondrana fanazavana amintsika eto. Fantatra tsara moa fa ary fantatra ny mpiasa mpanjakana tsara fa misy ny atao hoe voiture de fonction, misy ny atao hoe voiture de service. Dia eto zany ary fantatra tsara ihany koa hoe efa toromarika zay mba tsy lazako hoe efa baiko zay dia tsy maintsy plaque rouge daholo ny tobilim-panjakana rehetra. Io moa tsy misy hoe fepitona satria lalàna io efa tena fa tsy maintsy manatanteraka an'izany ary raha manaraka atsika mpanao gazety dia efa manao an'izany ary tsy misy fandavana mihitsy tamin'ny tompona ndraiky mpanjakana rehetra nanahitsana hoe ataoko hoe zany hoe tsikerana ohatran'izay fa manatanteraka ny didim-panjakana zany izahay amin'izay fanatanterahana ny maha plaque rouge ny tobilim-panjakana rehetra zay. Ho an'ny sampandraram-panjakana ato amin'ny prefektura ny Mahajanga efa hita fa nanova izany takelaka miena izany avokoa ny ankamaroan'izy ireo ankehitriny raha ny fanazavana no entin'ny prefet ny Mahajanga Ravelomay lay ny aina fitiavana. Efa misy ihany ireo sampandraram-panjakana eto Mahajanga efa tazana iny rehetra eny ireo fiarakodia ho an'izay sampandraram-panjakana izay mampiasa n'ity plaque d'immatriculation miloko mena ity fanamafisana no natao fa efa nisy efa hatry ela ny lalàna mikasika n'izany fampiasana ny plaque d'immatriculation miloko mena eo anivon'ny ministera maro isan-karazany izay misy eto Madagasikara izany. Fa misy filazana ihany koa tonga eto ampelantanana amin'izao fotoana izao vakitsika vetivety melohany anoizatsika ny fotoany vaovao ny fokotany tsara rano ambany dia manasanao hianatra cours informatique bureautique Word, Excel, PowerPoint mandritra ny volana Aogositra sy Septembre. Ianaranao ny touche de base, précision, vitesse de frappe, du doigt. Tsy ankanavaka ny fianarana, vonona indray ianao izahay na avy amin'ny fokotany hafa aza no misy ianao. Tongava misoratra anarana dia n'izao, afaka mifidy ny ora mety aminao ianao. Vonona nampy anao izahay na mbola tsy nampiasa ordinateur mihitsy aza ianao. Tongava maro misoratra anarana ao amin'ny fokotany tsarano ambany fa natao mirary dia mirary ny fisoratana anarana 10 000 ariary na 50 000 francs fotsiny. Hozaraina logiciel gratuit ianao izay hanampy anao hahaingana sy hanatsarana ny fahaizanao aorian'ny fianarana. Isy ny fizarana certificat rehefa vita ny fianarana izay atao manao ny filazana dia ny filohan'ny fokotany tsara rano ambany. Andriamatoa andriany sy fahanana Jean Eloy raha mitady fanazavana fanampiny dia misy laharana roa reto omenatsika 034 01 290 30 032 46 675 93. Mbola overina vakina amintsika zay filazana zay toy izatsika ihany ny fotoana resaka tsy fandriam-pahalemana no iverenantsika kely ao amin'ny distrikany Ambatoboeny mafampana ary malaza eo amin'izay resaka asandahalo sy ny resaka alatromby zay ny ao amin'ity distrika iray ity nazahoam-baovao ihany koa misy ny tranga hafa zay niseho tany amin'izany distrikany Ambatoboeny zany tatitra avy amin'ny zandarmaria-pirenena miaraka amin'ny sitraka Raharanjatovo. Dahalo roa no maty voatifitra Basimborona misy saroa ihany koa no tratra ary omby misy 770 amin'ireo 20 no tafaverina amin'ny tompony. Ireo ny vokatra azo ny eo anivon'ny zandarmaria-pirenena ao anatin'ny distrikany Ambatoboeny nandritra ny fanarahan-dia nataon'izy ireo tamin'ity herinandro ity. Fantatra mantsy fa tamin'ny fotoana io dia dahalo amampolony no nanafika fokotany iray tao amin'ny distrikany Ambatoboeny. Ny Ambatoboeny indray nanomboka nazava ny volana teo eo zany taoriany ny ezaka natao niaraka tamin'ny fokon'olona tamin'ny tapany andrefany maheva tanàna dia natatia Ambatoboeny eza nangingina. Tamin'ny herinandro tia nanomboka mampazava ny volana zao hainareo sara ny asandalo efa mazava ny volana dia amin'iny fanaovanjareo azy afako maly tany amin'ny tapatapany asimin'ny Ambatoboeny
ny salatr'omby a 80 dahalo maherin'ny folo no mitondra nanao an'le alatra. Nisy fanarahandiavy hatrany nataony miaramila ny gendarme ny Ambatoboenia. Nanambaratra ny ity lehibe ny zandary ity fa ilaina ny fiarah-miasa amin'ny vahoaka noho izao firongatry ny asan jolay izao. Mbola manao ny ataony ny asan-dahalo re kosa dia sy miraviravin-tanana mafy miady ary mbola iadinao vaoko any soavy foana ny fokon'olona miara iasa mizara ny vaovao milaza ny vaovao stara fa zahay dia vonina hanampy ary tokony izay fanampiana eo amin'ny fokon'olona sy ny mpitany filaminana zay ihany no hitako vahaolana afana mampilamina ny faritratsika. Raha ny any amin'ny distrika ny Ambatoboeny no asiana jeritodika dia mbola mirongatra tokoa ny tsy fandriam-pahalemana ka mitohy hatrany ho an'ireo zandary ny asany ny toerana. Fa misy ihany koa ny resadresaka zay nifanaovana tamin'ny tompona andraikitra eo anivon'ny sekoly miay tena iray eto Mahajanga dia ny sekoly kokonina izany satria dia misy ny programme zay ampafantarina ho an'ny ray aman-dren'ny mpianatra ny vahoakany Mahajanga ihany koa ho an'ity sekoly kokonina ity. Dia mbola falmiaravatsika tony Mahajanga indray izahay eto amin'ny collège privé kokonina. Raha elaela tsy hita teta toerana dia tonga androany milaza aminareo fa efa misokatra tsoma-tsara indray ny fisoratana anarana eto amin'ny collège kokonina Ambovo Alanana izay toerana anaovana izao tournage izao ary koa ny kokonina eny Ambalavato. Manararoatra etona nefa misaotra ireo ray aman-dreny izay nanao ny ainy tsy ho zavatra teo mifanatotsana fankalazana fa 10 taona sekoly nandritra iny année scolaire iny. Misaotra indrindra tompoko tamin'ny fiarah-miasa tamin'ny tolo-tanana tsy aina ihany koa tsy saotra ireo mpianatra izay niezaka nanao ny faninanana maro isan-karazany tao anatin'izany fankalazana izay ary arabaina manokana ireo folo menada satria 10 taona moa sekoly ireo folo menada izay nahazo fianarana maimaimpona ho an'ity année scolaire 2018-2019 tia izay ny cadeau azon'izy ireo izay nahazo fandresena tamin'ireo concours isan-karazany tamin'ny fankalazana ny 10 taona. Eo ihany nefa nazanaty zany ireo ankizy mbola eo ampiatrena ny fanomanana ireo fanadinana. Koa dia manamafy etona fa dia efa misokatra soamantsara amin'ny fisoratana anarana sao dia ho tara indray tsika ka tsy ahazo plasy efa mahazo manoratra ny teo aloha ireo izay mikasany ho tonga efa misokatra ho anareo varavaran'ny sekoly isan'andro manomboka amin'ny 7 ora maraina ka hatramin'ny 12 atoandro amin'ny 2 ora sasany hariva ka hatramin'ny 5 ora hariva. Mbola manatitra ny fiarabanantsika rehetra ilay tokantrano araka ny teny directrice teo hoe tsy hay nisaotra an'Andriamanitra fa vita soamantsara ny tompianarana 7 sy 4 arivo. Ankehitriny raha natao ilay jeritodika teo dia nahafinaritra tokoa satria nisy ny fiarahametana na teo anivon'ny ray aman-dreny na teo anivon'ny ankizy ary teo anivon'ny mpanabe koa izay nifametanana nanao aintsoa zavatra tamin'ny fanatanterahana izao tompianarana izao. Tao ny lafiny teknika, tao ny lafiny pédagogique, tao ny lafiny maro samihafa dia isaorana daholo atao banky tokana isika rehetra tatao collège privé kokonina tamin'ity tompianarana ity. Ankehitriny ara dia mibanjina ny ho avy isika. Ny ho avy dia nandray teny filamatra ny sekoly hoe Dieu est notre guide. Ao anatin'izany zany dia manomana ny tompianarana sahady isika amin'izao fotoana izao. Ny atao anatiny manatevina ny réinscription ny any ivelany kosa dia ambaretona fa ny journée de test de niveau dia amin'ny talata fa 7 ny volana aogositra ho avy izao tontolo andro izay amin'ny fotoana hahatongavanareo fa taranja telo no anadinana andreo ankizy dia ny taranja fototra ny malagasy ny teny frantsay ary ny calcul na matematika. Ny daty homariantsika ray aman-dreny any tokantrano kosa dia toy izao: ny alatsinainy fa 9 ny volana oktobra 2014 ny pré-rentrée na ny fanaterana aty an-tsekoly izay nisafidianinareo na ny site Ambovo Alanana na ny site eny Ambalavato. Eny ary koa dia miandry anareo izahay kokonina nefa nafantatrareo hatramin'izay ary raha 10 taona zany efa lehibe ihany
dia efa fantatrareo ny nampalazana kokoa hatramin'izay a teo ny teny frantsay a teo rehefa andaram-potoana maro isan-karazana izay entina ampianarana ny ankizy a tsy mbola ho diso anjara amin'izany ny folo taona manaraka mampanantena anareo izahay fa ny mpampianatra dia tsy maintsy miofana mba ho tonga eo amin'ny fahaiza manao ho an'ity taona vaovao satria ohatra ny zavatra rehetra ny fampianarana misy ny vaovao tonga indray a tsy ho diso anjara amin'izany mpampianatra eto amin'ny kokonina fa izay vonona hatrany nampiakatra ny niveau ary anisan'ny tanjona eto amin'ity izay nampiakatra izay niveau zay a na ny moyenne de passage ny ankizy ary a dia nizahanay hiakatra mba hampitombo an'izany niveau zany a koa dia miandry anareo izahay satria very taona anankiray zaza very be dabe ao anatin'ny avenirana mampanantena anareo izay fa izay nahafantaranareo anay a dia mbola ho tsara kokoa noho izany a no entinay omena ny zanakareo a koa dia misokatra somatsara ny fisoratany anarana tonga ava tompoko etsy ampamaranana dia tsy haiko manentana ho an'ireo namana teratany vahiny izay marobe atao amin'ny sekoly koa mamela anareo ny iresaka amin'ny teny frantsay. Chers parents, chers amis, chers enfants, voici le temps des vacances, mais déjà il faut penser à la rentrée, car la réinscription était déjà ouverte ce mois de juillet. De nouveaux enfants voudraient venir rejoindre les bancs de l'école, alors n'oubliez pas de vous réinscrire. Qu'est-ce qui se passe pour l'année prochaine? Comme vient de dire directrice tout à l'heure, 2 sites sont en opération, celle d'Ambouvoilanana et d'Ambalavatre. C'est pourquoi, vu l'exiguïté de nos infrastructures, nous vous demandons de nous rejoindre très rapidement au niveau des inscriptions, puisque la journée du mardi 7 août sera la journée pour les autres enfants de l'extérieur de venir s'inscrire aussi au niveau de l'école. Quels sont nos objectifs? Ils sont toujours les mêmes, c'est faire découvrir aux enfants, apprendre et réussir tous les examens qui se présentent à eux et pour leur futur. Ainsi donc, chers parents, vous avez mis votre confiance à l'école et nous aussi, les pédagogues, mettons tous nos moyens et nos efforts pour qu'ils réussissent dans leur vie, de petits hommes et de petites femmes, et ceux de demain aussi. Zay ny fanazavana avy amin'ny mpitantana ny sekoly kokonina eto Mahajanga, ny programme rehetra ihany koa momban'izay etsika izay fa tozatsika ny fotoan'ny famparalana vaovao eo amin'ny fokotany Mahavoky Atsimo misy ny fanamboaran-dalana hitatsika eny amin'ny lalana avy amin'ny croisement bloc eo amin'ny sampanandalana eo midina hatreny amin'ny Soatata Mahavoky iny atsaraina iny lalana iny zay efa nampamenimenina ny mpampiasa azy sy ny vahoaka eny amin'ny fokotany Mahavoky Atsimo tao anatin'ny volana maromaro zay no nisy ny fahasimbana ihany koa tamin'izany lalana izany mandeha ny fanatsarana ankehitriny ary maharitra iray volana ity asa zay atao ity ny fitondram-panjakana malagasy amin'ny alalan'ny sampandrara amparitry ny asa vaventy eto amintsika mo no manao ny fanatsarana eny amin'ity lalana Mahavoky Atsimo ity toy zao ny fizotry ny asa efa mametaka ny pavé ireo mpanamboatra lalana eny amin'ny fokotany ny Mahavoky Atsimo amin'izao fotoana izao raha ny zavatra hita teny an-toerana amin'ny ilan-dalana aloha no misy fanamboarana treto fa mbola afaka mivezivezy amin'ny ilany ny fitaovam-pifamoivoizana mbola ho isy ny fotoana tena ahatapaka tanteraka ny lalana rehefa mametaka ny pavé avy amin'ny ilany ambadika ireto mpanamboatra lalana ireto raha ny fanazavana voaray tamin'izy ireo ny tapany ambany tandrify eo amin'ny bureau fokotany ny Mahavoky Atsimo atao pavé fa ny tapany ambony tandrify eny amin'ny jamoka iny ho atao goudron avokoa ireo lalana feno lavadavaka rehetra efa roa herinandro zao no efa nandeha ny fametahana ny goudron ho iatrany ny fanazavana azo tamin'ny reto mpiasa ireto tsy aivona fa iray volana ny fepotona anamboarana ny fotodrafitrasa ity nanomboka tamin'ny fiandohan'ny volana Jolay hatramin'ny volana Aogositra ho avy izao ny fitondram-panjakana malagasy amin'ny alalan'ny sampandrara-paritry ny asa vaventy no tomponantoka amin'ity fanatsarana ny lalana eto amin'ny fokotany ny Mahavoky Atsimo ity.
rehefa misy ny trangana fahamaizana trano eny anivon'ireny fokotany maro isan-karazany reny dia anisan'ny mampitaraina ny maro ary mampimenimena ny olona ny fomba fiasany eo anivon'ny mpamonjy voina fa indrindra ny fahatarana misy amin'ireo mpamonjy voina ireo rehefa misy an'izay trangana trano may any anatin'ny fokotany maro isan-karazany eto Mahajanga. Manomboka izao dia anara-maso ihany koa an'ireo antso rehetra zay miditra amin'ny mpamonjy voina ny tompona andraikitra ary isy ny fitazonana ny laharana ho an'ireo olona zay miantso na ny manao ny antsona hoe fausse alerte zay mahazo anireto mpamonjy voina reto araky ny fanazavana zay nomeny tompona andraikitra eo anivon'ny pompier eo amin'ny commune urbaine Mahajanga. Maro amin'ireo antso voray ny mpamonjy voina avy amin'ny commune Ambonivohitra Mahajanga no antso fanadalana azy ireo hany karaha sendra ny loza tena izy efa tsy fantatra intsony ny manavaka izany raha ny fanazavana noentiny ny komande ny mpamonjy voina. Santionany amin'izany ny antso voarain'izy ireo nandritra ny ain-trano iseho tany amin'ny fokotany Mavoky Ampasika ny alatsinainy alina lasa teo mitondra ny fanazavana ny komande ny mpamonjy voina avy amin'ny commune Lieutenant Rambelson Refana. De momba ny fiantsona amin'ny telefona tamin'ny ain-trano tany Mavoky Avaratra. Tsy manometsina ny ray aman-dreny io ny tenanay satria atsika vary sy rano zany tsy mifampisaraka. Misy ihany fanafitohinana tsy manometsina azy za. Efa fampiona moa zay mifampiresaka dia anjaranay no manao organisation zay fomba fiasa zay. Ka hitatsika zany fa raha 420 ora ny iasan'ny ekipa anankiray ao amin'ny pompier raha misy appel telefony zato anatin'izay 420 ora zay raha ihany no marina anatin'izany. Dikan'izany tsika vahoaka zany manadala ny fomba fiasan'ny pompier. Ka noho izany efa zato ny fomba fanadalana io zany pompier dia lasa nanjary tena izy tokoa nefany tsy voavontsy le zavatra seho tany. Ka noho izany aoka tsika ifamela ihany fa ataonay zay mahatsara fomba fiasa ary ovanay zavatra zay. Manomboka izao ho izy ny fanaramaso akaiky atao an'ireo antso rehetra voray ny mpamonjy voina ka ho raisina avokoa ny larana rehetra zay miantso ho isy avy hatrany ny sahazenjana omena ho an'ireo zay manadala. Tandremo kosa nefany efa voaray daholo numéro ny telefony zay mpanadalanay efa mifampiresaka tany amin'ny opérateur zahay efa nametraka fitorinana amin'ny police nationale ary amin'ny gendarmerie ka raha tratro ianao io de tsy misy intervention fa dia adoboka anaponjana satria aim-bahoaka ny somaitsika eto fananam-bahoaka ny somaitsika eto dia mampitandrina an'izay zavatra zay zahay aza atao somasoma topoka io telefony io fa zay zany no apetraka anay dia mamelanay nareo fa ovanay fomba fiasa raha nisy fanafitohina tamin'ny zavatra niseho. Tsy miova hatrany ny larany afana miantso sy mifandray amin'ireo mpamonjy voina avy eo nivon'ny commune Ambonivohitra Mahajanga ny larany efa mahazatra ny besiny maro 70 manampy izany ihany koa ny larana ho an'ny komande ny mpamonjy voina. Dia ny laharana azahoananay moa zany dia ny laharana 70 na 118. Izy io ndraindraiky misy telefôny anay fa niresana tany amin'ny opérateur izy io mila zany nao misy nay miantsonay mandeha dia tonga dia azonao 118 miantso ny telo nefa tonga vao azonao 118 efa nisy telefôny numéro telefôniko zaho chef de service mihitsy efa nalefako tamin'ny télévision nday mandeha igny dia mandeha ary zay mahatonga ny opération zay ataonay miresaka famonjena voina tonga dia efa mireusira zany satria ny telefôniko misy matetika azo raha va tsy mahazo ary mbola very koa zany telefôny koa 034 14 401 21 034 14 401 21 azo atsona direct zao fa zao ny lehibe direct ary mipetraka amin'ny kazerina io ao afaka tonga dia efa mandefa ny élément mamonjy an'le voina mandala amintsika any. Ny fokotany tsara rano ambany dia manasanao hianatra cours informatique bureautique Word, Excel, PowerPoint mandritra ny volana Aogosta 6 septembre. Ianaranao ny touche de base, précision, vitesse de frappe du doigt, tsy ankanavaka ny fianarana. Vonona andray anao izahay na avy amin'ny fokotany hafa no misy anao. Tonga avy amin'ny soratra anarana diany zao, afaka mifidy ny ora mety aminao ianao. Vonona ny anampanao izahay na mbola tsy nampiasa ordinateur mihitsy aza ianao. Tonga avy maro misoratra anarana ao amin'ny fokotany tsara rano ambany fa natao mirary dia mirary ny fisoratana anarana 10 000 ariary na 50 000 francs. Uzaraina logiciel gratuit ianao
zay anampy nao hahay aingana sy hanatsara ny fahaizanao aorian'ny fianarana izay atao isy ny fizarana certificat rehefa vita ny fianarana manao ny filazana ny filoam-pokotany tsara rano ambany andria tsy fahanana Jean Eloy raha hitady fanazavana fanampiny dia antsoy ny laharana 034 01 290 30 misy ihany koa ny 032 46 675 93 fa mbola ijanonantsika hatrany ny vaovao avy eo anivon'ny mpamonjy vona eo amin'ny commune Ambonivohitry Mahajanga misy ny fanazaran-tena izay nataon'izy ireo ihany koa ny amin'ny fampiasana an'ireo fitaovana maro isan-karazany izay ananany ity mpamonjy vona eo anivon'ny commune ity no tanterahana omaly zany famerenana ny fietsika ataon'ny mpamonjy voiny raha sendra ny loza tampoka eny mpamonjena olona izy ireo ny maraina ny alarobia fa 20 volana jolay 24 no nanaovan'ireo mpamonjy voina avy amin'ny commune izany rehetra izany teo anolohan'ny lampan-tanàna ny Mahajanga efa hita teny ihany koa ilay fiara vaovao azo ny mpamonjy voina tamin'ireo mpiara-miasa any ivelany nanaovana io fampiarana io ny sapeur-pompier ny Mahajanga eto amin'ny commune urbaine Mahajanga zany dia manao famerenana kapobeny androany satria raha pitso amin'ny zoma fa 17 volana jolay ity zany dia misy ny fanolorana fitaovana vaovao zay omen'ireo partenaire atsika dia ny pompier avy any Osferden ka androany zay zany manao famerenana eto misy zava-baovao zany satria ny traikefa efa nanan'ny pompier nampin'ireo fanomezana nomen'ireo pompier namana avy any Dilambato ireo zany dia vao maika zany miampy ny traikefa nanan'ny pompier eto amin'ny commune urbaine Mahajanga ka androany zay manao famerenana zay satria amin'ny zoma io zany fanomezana amin'ny fomba ofisialy ireo fitaovana be dia be fitaovana azonay io tomobile anankiray vaovao zany tomobile anankiray azonay misy ihany koa fitaovana ao amin'ny magasin ny fitaovana hoentina mitsofoka amin'ny trano anankiray raha misy fahamaizana na intrano dia raha betsaka ny setroka tsy ahafahana miditra ao anatiny ao dia manana masika manana oxygène hoentina efa tena raitra ohatran'ireo nanandafo ireo zany ny pompier ny Mahajanga amin'izao fotoana zao miala ny ville de Majunga dia ny Tananarivo ny ville mitovy amin'ny Majunga reto Madagasikara amin'ny resaka famonjena voina manana tombo zany tsika eto Mahajanga noho ny fiaraha-miasa antsika amin'ireo havana avy amin'ny Dilambato ireo ny zoma fa 17 ny volana jolay ho avy izao no andraisana amin'ny fomba ofisialy ireo fanomezana rehetra azo ny mpamonjy voina tamin'ireo mpiara-miasa eo ihany koa no anaovana ny fihetsika izay nampianarina ireo mpamonjy voina mandritra ny famonjena voina izay ataony eo amin'ny tontolon'ny fifidianana kosa indray dia misy ny fampahafantarany avy eo anivon'ny seni ny lalàna mifehy ny resaka fifidianana fa indrindra ny fanaovana ny fampelezan-kevitra mialohan'ny fotoana nampahafantariny seni ho an'ireo rehetra zay manany eritreritra ny rotsaka ho fidiana ho filoam-pirenena ny mikasika an'izany fampelezan-kevitra mialohan'ny fotoana izany sy ny sazy mety ho azo ihany koa mandritra ny fandokan-dalàna ao anatiny izay fanatanterahana ny fampelezan-kevitra rehefa avy ny fotoana anatanterahana n'izany fifidianana filoam-pirenena eto Madagasikara izany Wilirany Menjanary tsy misy ny lalàna mifehy ny fampelezan-kevitra mialohan'ny fotoana eto Madagasikara izany indrindra no antony tsisy ny fanapahan-kevitra ho raisiny ho an'ireo kandida sasany manao ny fampelezan-kevitra mialohan'ny fotoana izay miantso ny fahatsapatena ho an'ny kandida ny filohan'ny seni nandritra ny faneho-kevitra nataony ary tsy toetsainy ho an'ny filoha hitantana ny Madagasikara no ataon'ireo kandida manao ny fampelezan-kevitra mialohan'ny fotoana ireo raha ny nambarany hatrany raha ohatra ka tsy mipetraka ny etika sy ny fanajana eo amin'ny olona olohany eto amin'ity firenena ity dia andeha ho akaizy tsika zay aloha zany ny zavatra petrako voalohany ny faharoa misy ezaka zany quelque part hoe ampitambatra an'ireo kandida reo zany mba hifanao sonia amina protocole anankiray mba ahafahana mifehan'le propagande ny fahatelo any amin'ny sehitry ny propagande efa mazavazava kokoa ny zavatra lazain'ny lalàna fa mipré-campagne no sarotra ny fomba fipetraka n'le trangan-javatra mitranga manasazy zay raha ohatra ka misy zavatra tena tonga dia teneniko aminareo eto fa anasazy zahay raha ohatra ka misy trangan-javatra tsy mifanahaka amin'ny lalàna ao anatin'ny planté fa teneniko aminareo eto zay zavatra zay ho ampiarina amin'ireo kandida izay minia mandika lalàna
mandritra ny fampelezakevitra ny filohan'ny seni raha voamarina sy voapirofo ny fanaovana izay fandikan-dalàna izay. Ny anay ny fepetra raisinay eo anatin'ny zavatra rehetrarehetra zay ataonay dia zay zavatra mifanahaka amin'ny lalàna iny fa tsy afaka amorona zahay satria raha vao manomboka mamorona tsika dia arbitraire manko zay zavatra zay manomboka miditra any amin'ny arbitraire tsika zany a dia sarotra be amin'izay no igerentsika an'izay zavatra zay rehefa avy eo fa ny zavatra voasoratry ny lalàna zay ihany za akoerina kotomanana no teny an'izay zavatra zay a zay ihany a ny zavatra azo ijoroana eto amin'ny tany sy ny firenena raha ohatra ka tsy ny prévoir an'izany ny lalàna zany dia io ny conséquence an'le trangan-javatra mitranga dia ny teneniko zany amin'ny maray aman-dreny anahy amin'ny maha-présidence eny anahy dia oka retsika candidat mba samy tonga saina zany eo anatren'le trangan-javatra mitranga mba itsika no milimité le problème zay misy zany fa tsy hoe tsika indray ny aggravé n'le problème zay misy dia ny fanamboarantsika ny lalàna amin'ny manaraka hoe hitatsika zany io le problème dia ahitsy mikasika an'io zany ny lalàna zay fehezana ny fifidianana fa ny anahy ny teniko amin'ny mahafilohan'ny seni anahy dia ozy izy ahako hoe oka retsika mba samy tonga saina daholo satria filoham-pirenena zany ray aman-dreny ny malagasy zany filoham-pirenena zany dia mba tsy fantatry moa izy nianatra lalàna eto amintsika rehetrarehetra fa zay nianatra lalàna dia mahay hoe nul homme crimaine sine légué rehefa ohatra ka tsy misy lalàna mametra dia tsy misy sazy azo atao. Miandry ny fahatsapatena ny candidat irotsaka fidiana filoham-pirenena eto Madagasikara araka izany ny seni amin'ny tsy fanaovana ny fampelezakevitra mialohan'ny fotoana. Dia izay vaovao eo amin'ny resaka fifidianana izay ihany koa tompoky lahy sy tompoky vavy no mampiditra antsika amin'ny fanarahana nireo vaovao sy maresaka any ivelany izay nisongadina ihany koa tamin'ity androany ity eo amin'ny sariny France 24 no anarahantsika azy miaraka amin'ny Aldora Kotorlala. Olona misy 470 no fantatra fa namoiny ainy nandritra ny firehetana niseho tany amin'ny tanàna iray atsimo-atsinana ny Grèce. Ity no famaizana mahery vaika indrindra ary namoizana ain'olona maro tany an-toerana tato anatin'ny 1 taona. Mitoetra ny famonoana ny afo, mitoy ihany koa ny fitadiavan'ireo olona mbola tsy hita ary maro amin'ireo toeram-ponenana no mbola tsy voasavatra eto. Tsy dia fantatra ireo mponina ny tena antony ny avian'izao firehetana izao nefa tsy tafilefa lavitra ihany koa izy ireo satria tampoka be ny fahitany izany. Isan'ny nampahazovana ny afo tany an-toerana ny fipohan'ireo tavoaingina gazy sy firehetan'ireo fiara teny amin'ny lalana. Fantatra ihany koa fa nampahazovana ny afo ny fitsokan-drivotra izay nahatratra hatrany amin'ny 100 kilometatra isan'orona tao anatin'ny adiny 1 monja dia rava tanteraka ny tanàna rehetra. Mila fanampiana aingana avy amin'ny fitondram-panjakana ireo mponina izay rava-trano mba ahafahany manohy ny fiainany andavanandro. Ny fokotanin'ny tsara rano ambany dia manasanao hianatra cours informatique bureautique, Word, Excel, PowerPoint mandritra ny volana Aogositra sy Septembre. Ianaranao ny touche de base, précision, vitesse de frappe, du doigt, tsy ankanavaka ny fianarana. Vonona ndray ianao izahay na avy amin'ny fokotany hafa no misy ianao. Tonga avy amin'ny soratra anarana dia nizao, afaka mifidy ny ora mety aminao ianao. Vonona hanampy anao izahay na mbola tsy nampiasa ordinateur mihitsy aza. Tongava maro misoratra anarana ao amin'ny fokotany tsara rano ambany fa natao mirary de mirary ny fisoratana anarana amin'ny sarany 10 000 ariary na 50 000 francs. Hozaraina logiciel gratuit ianao izay hanampy anao hahay aingana sy hanatsaranao ny fahaizanao aorian'ny fianarana. Hisy ny fizarana certificat rehefa vita ny fianarana. Manao ny filazana ny filoharam-pokotany tsara rano ambany Andriamatoa Andriantsifahanana Jean Eloa. Raha hitady fanazavana fanampiny dia antsoy ny laharana 034 01 290 30 032 46 675 93. Sotra indrindra tompoko.
de zay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no namarana ny fotoana ny vaovao teto amin'ny radio télé nakay tamin'ny ty larobia fa 5 ny volana jolay 2024 ity magnome fotoananao ny sampana fampahalalam-baovao amin'ny valora alina ny vaovao amin'ny fiteny paritra mankasitraka atsika rehetra nanaraka izany hatramin'ny farany ary tsy ihany koa tsy saotra ny technician zay niarany asa tamintsika tamin'ny ty antoandro ity nafahana nanolotra ny reny Tsipriam-baovao teo ireny mankasitraka ihany koa any coiffeur original Jackman zay hitatsika eny amin'iny lalana midina amin'ny Benita eny Ambalavola iny eo ambony eo no misy an'izay coiffeur original Jackman zay nikarakara ny volo tamin'ny ty androany ity tao anatin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao fotoana metrako ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray tompoko lasy tompoko vavy veloma tompoko